ravantsika rehetrarehetra tonga zao marena zao amin'ny fotoana kely izay mba nomantsika mba ahafana manolotra reto boky reto ao amin'ny fandavarina ny fanovozam-pahalalana misy eto amin'ity toerana ity. Omaly raha nandalo district aty zaho omaly hariva mahita reto anarana ny olona commandant ny sekoly izay aty aorianatsika ato moa misy zareo misy reto ny major de promotion ccc6 ary maro ny mba fantapantatro ihany io zaho hoe tena tanoketsan'ny république mihitsy ty toerana ty tanoketsan'ny république satria hitatsika fa ny olona maro izay fantatra manana andraikitra eto firenentsika ary mametraka tantara amin'ity firenentsika ty dia nivolavolana tato ary tsabakan'izany reto tompon'andraikitra manoloana anareo reto zany midika zany fa adidy sy andraikitry ny mpitondra rehetrarehetra ny manatevina zany manamafy an'izany tanoketsa zany mila kolokoloina zany mila tiavina zany ary ataoko fa na desambra tamin'ny fiainako manokana vao omaly hariva ny midizaka eto amin'ity toerana ty azoko an-tsaina ihany amin'ny fanarana tantarany firenena ny toerana misy an'ity akademia miaramila ty eto amin'ny firenentsika ary zava-dehibe anatin'izany izato ny fanovozam-pahalalana izay no antony anolorako sy reto mpiara-miasa amiko reto anyreto boky vitsivitsy reto raha jerenareo ro boky roa tsisy miaramila hoe ohatran'izao nanao zao fa zao kosa ro no hitarafatsika ny matompon'andraikitra isika androany sy mampitso any safidina manokana zao mba ivakina ary indrindra andraisana fahalalana no mibaiko ny fomba fisaina ny fahalalana mibaiko ny fitondrantena tsirairay ary ny fahalalana mibaiko ny fiandraisana andraikitra amin'ny fiarahamonina sy amin'ny toerana rehetrarehetra zay misy atsika ka maniry soa maniry meva ho anareo hitanivon'ny sekoly mba hitondra zavatra kely ao anatin'izany tanjony rehetrarehetra zany izao boky izay atolotra ampitiavana makasitraka.